Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Matetika ireo teny mamy dia tsy avy amin'ny fo, ary matetika dia tsy marina izy ireny. Kanefa ny teny marina matetika dia tsy mamy foana ihany koa akory. Kanefa na inona teny dia ny toetra sy ny fihetsika no manambara izay tena marina. Betsaka ireo olona izay toa tena mahay miteny ery, mahay mandahatra, mahay mamoaka teny mamy dia mamy, milaza teny tsara, kanefa be amin'izy ireny no tsy avy amin'ny fony ny olona akory fa teny mihatsara velatsy fotsiny ihany. Ny any amantarana ny tena ao am-pon'ny olona marina dia ny fomba fisainany sy ny toetrany ary ny fihetsika asehony isaky ny misy karazana toejavatra mitranga atrehany. Ko mitandrema ary fa tsy ny teny mamy rehetra akory ny marina, ary tsy ny teny marina rehetra akory no mamy. Rehefa nandinika izany Nicolas Sparks dia hoy izy hoe, betsaka ireo olona ifanerasera aminao mandritry ny androm-piainanao, ary maro amin'izy ireo no anambara ny teny tena ilainao indrindra amin'ny fotoana tena ilanao izany. Kanefa indray androany dia ho avy ilay andro izay ahitanao ny tena mahaizy azy ireny amin'ny fihetsika asehony, ny fihetsika fa tsy ny fiteny. Endrim-piainonamako, ny fanirian'Andriamanitra ho fiainantsika, indrindra fa isika milaza ho kristianina, dia ny anana fo madio sy fiaina tsy mihatsara velatsia, ka say ilaza to any Joba manao hoe, dia tsy hanao teny tsy marina ny molotro ary tsy hanao nipitaka ny lelako. Joba toko fahafito amby roapolo andininy fahaefatra. Amen. Sanandro no funaina, rasuavampu faza malaina, fartu muchani anrisa. Jacqueline. Be fitiavana ianao, si panao zao rehetra izao, ni fasoavana natobakao, ho aminay.
zaurana ianao fa be reo so natolotra. Kofankasitrahana no atolotra io anao, lavo ny fonay satria ianao lay ray dia iana. Indro izahay mihiry lay fitiavanao tsy fanantinana. Faniriko re Jeso, miaramony naminao, ao aminy lay fonenantso namboarinao. Azo antokany ho avinay ampelatana fivaliana ho anay ekipa amin'ny feo fanantenana ny manolotra anao izao fandaharana asa sy tontolo iainana izao. Miaraba tompoko dia mirary anao ahasoa amin'ny fenoana ny fandaharana. Dry fa angady avy a izy iny ry Maurisy? Angady ny ndramiko tatsy avaratra ty e. Atao inona? Mba aty amboly voatabi ary zory a, nefa tsy hitako zay anomboana azy ity. Tsy haiko hoe inona avy ny tokony atao. Nefa ny angadin'olona ny indramina ka enao ty ry Maurisy de tena mampiome mihitsika marinye. Ka mba te amboly aho a, inona ny tokony atao voalohany raha matoty a? Andao ianao miaino radio AWR aloha fa misy fandaharana mahakasika fambolena mihitsy aho. Ay, de amin'izay hitanao ny tokony atao. Ka le fahasoarin'ny radio AWR raha zany fa maika amboly voatabi ary zory a. Ary mangina fa efa alefako e. Alefaso e. Tsy voatery olona maty anina tanteraka akory ianao vo afaka mamboly. Fa raha manana tany kely azo ambolena ianao sady fandrinao ny amboly dia azo tanterahana tsara izany. Amin'ityanioty ary sika dia hiaraka amin'ny teknisianny fambolena sy fiompiana trany vahiny izay isaorana indrindra manolotra ho antsika ny fomba fambolena ireo karazana legioma. Efa fantatrao angambo iza moa? Ia, Ramatoa Kely Fanjaniriana Andrianarizoa miarabanao tafaraka indray atao nyfandaharana asa sy tontolo iainana. Miaraba antsika mpiain'ny fandaharana asa sy tontolo iainana. Ia, voly legioma trany moa natolotra teto ny fomba fambolena azy. Manahoana indray re ny fomba famboly
voatabia na tomaty. Ny voly voatabia dia voly afindra, sady mety voly afindra ny voly raikitra. Izany hoe azontsika atao izany mamindra azy a fa avy any amin'ny tanketsa dia afindra, ary azontsika atao ihany koa manao azy ho voly raikitra. Manana safidy roa izany ianao izay te hamboly voatabia, na mamindra amin'ny alalan'ny tanketsa na atao voly raikitra ihany koa. Ka hono a, raha misafidy ilay voly afindra ireny mpiaino antsika teknisiana fanjaniriana, dia ohatrohatra ny ahoana ny voatabia no azo afindra eo amin'ny tany izay tena ambolena azy? Rehefa voafafy any amin'ny tanikehitra izy a, dia afaka afindra antsika izy a rehefa roa ravina. Tsotra be, rehefa voafafy izany izy ka misy ravina roa dia afindra. Ahoana indray ireny ny elanelany lavaka na ny elanelany fototra ihany koa isika? Ny elanelam-pototra dia 5-70 santimetatra ary ny habeny lavaka 30 santimetatra. 5-70 santimetatra ny elanelan'ny fototra roa ary 30 santimetatra ny habeny lavaka iray. Dia tokotokony ho voafiry no atao isan-davaka? Ray na roa isan-davaka no ataontsika. Tsara izany raha ataontsika roa isan-davaka, ka rehefa marefo a ny anankiray dia asorina. Mety izany na ray na roa isan-davaka, fa tsara kokoa ny roa, ka izay marefo amin'ireo dia isorina avy hatrany. Ia, dia inona ireny fikolokoloana ilain'ny voatabia? Mila toanana volontsangana ihany koa ity voly voatabia ity, ary mila manala amin'ny mateviny tsika. Raha ohatra izany ka voly raikitra no ataontsika, dia asorontsika amin'ny matevina, dia tazomintsika tsara ilay elanelam-pototra 5-70 santimetatra. Tsy voalazanao teo, mila fanondrahana ve ny voly voatabia? Eny tokoa, mila fanondrahana ny voly voatabia. Tsy ataontsika hoe mando be loatra indray nefany. Haintsika izany mandanjalanja n'ilay rano izay atondrantsika ny voatabia. Raha azoko tsara izany dia mandoina fotsiny ny tany fa tsy atao dibo-drano be rehefa manondraka voatabia. Dia azo tondrahana amin'ny faritra rehetra ve ny voly voatabia? Ny fotony izany notondrahantsika satria avy any amin'ny faka mampiakatra n'ilay sakafo a makany amin'ny ravina, dia ny fotony izany notondrahantsika tsara. Raha sendra voatondraka ireny ravina, dia mety hahafaty ny voly voatabia ve izay? Tsy mahafaty azy akory, fa ny voatabia mihitsy izany nefa misy aretina lagaly mahazo an'azy a. Eny ary, raha sendra izay aretina izay ny voatabia, dia inona ireny tokony atao? Misy torohevitra kely izany tia ho an'ny voly voatabia manokana. Tainomby maina 5 kilao, izay izany ny ilaintsika, dia rano 0 litatra. Ary io tainomby maina io izany a, alona antsika ho anatin'ny rano 0 litatra mandritry ny 5-40 andro. Dia rehefa nilona tao izy a nandritry ny 5-40 andro, dia izay vo azontsika ampiasaina. Ary orona izany isaky ny 2 andro, ary azontsika ampiasaina amin'izay io. Mbola tsy marary izany ny voatabia, dia efa mampiasa azy ity isika mba ho fiarovana azy a tsy ho tratry n'ilay aretina. Afafintsika izany a ilay tainomby a nolomana tamin'ilay rano, afafintsika hatrany amin'ny raviny, hatrany amin'ny fotony, sady zezika izany iny a ny fiarovana amin'ny aretina. Dia tokotokony isaky ny inona no mampiasa ity fanafody natoronao ity? Ny fomba fampiasantsika azy izany dia ataontsika isan-kerinandro mba hiarovantsika azy a tsy ho tratry n'ilay aretina. Ary mety ihany koa izany raha ohatra hoe manana omby tsika, dia amanina omby vavy, le izy le amin'le terena iny izany no tatazana, dia avy hatrany dia tonga dia atondraka eny amin'ny fambolena. Manararoatra kely, raha atao hoe biby kely indray no mamely ny voly voatabia, inona ireny tokony atao? Dia ho an'ny ody biby indray, ho an'ny voatabia manokana ihany izy ity a, ravina voandelaka na konsoda 1 kilao izany ny alaintsika, dia ataontsika ao anatin'ny rano 0 litatra, dia lomantsika ihany koa mandritry ny 5-40 andro.
Mila saromana zany izy ity fa isaky ny roa andro a no aroaroantsika. De afafintsika ihany koa rehefa avy ny lona 5 andro. De eny amin'ny tany vao na any amin'ny tanety izay ambolentsika amin'ny voatabia, eny izany no anaovantsika n'izy ity. Mila zezika masaka tsara isika amin'izay. Ia, manahoana ny vokatra antenaina sy ny fotoana afaka hiotazana ny volo voatabia? Ny fiotazana ny volo voatabia dia ny 3 hatramin'ny 4 eo, ary ny vokatra mety ho azontsika 5 hatramin'ny 5-30 taonina amin'ny tany 1 hektara. Eny ary, amin'ny teknisianin'ny fambolenanao inona no afatra omenao? Ny tena tsara zany raha ohatra hoe ampiasan'ny ady gasy tsika zany na biôlôjika ozy izy tsika, de mbola tsy tratry ny aretina zany a ny fambolena, de fa ataotsika le izy. Ko aza ataotsika fiarovana ny fambolena tsara izy tia, na ho amin'ny aretiny zany a na ho amin'ny bibikely. De izay indray no azona tolotra ho antsika mpiaino ny fandaharana androany a, fa mametraka ny mandra-piona ho amintsika izahay teknisianina. Misaotra indrindra Ramatoa Kely Fanjaniriana Andrianarisoa naiky ho vahiny radio AWR. Ho antsika mpiaino antenaina fa azonao atao tsara ny mamboly voatabia manomboka izao raha maniry ianao izany ianao, koa dia mirary fahombiazana tanteraka izahay. Zohanitra Srila noho ny farimbona nahatotozany fandaharana asa sy tontolo iainana, dia mahavokarabe ary. Rindra imeritsy atosika. Jesus mpanotao ny fambolana tsanganao, uzanakao kanafonao ny ainao, nalatsakao ny ranao. Jesus mpanotao ny fambolana tsanganao, uzanakao fiainoana amin'ny alalan'ny podcast, dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ni Facebook isan'andro amin'ny ity pejy ity: AWR feon'ny fanantenana. Azamanzeny andro lavy izao, Jesosy matoana ho aza lavinao ny famonjeny tsy misy fetra, atolotry azy ny fiainanao sao disoarinalo. Diao Jesosy resoanao, tafio ny famarinanao, kanafonao ny ainao, ny dianana ho ahy,
radio feony fanantenana awr manolotra hoanao feony fanantenana ampifaliana indray ry mpiaino ajaina no iarabako anao amin'ity anio ity ny fiadanan'i jesosy ane ho aminao sy ny ankohonanao ny namanareo ry sara ndrenjatovo a no midinidinika sy mitafatafa aminareo amin'ity hoany itio ho tantaraiko anao a fa hoe nitsidika ny lanitra hony izy a rehefa avy namangy ny helo nahoraka be ny fisiny fijoroana vavolombelona nataon'ny olona malaza anankiray milaza fa hoe efa maty hony izy a de aveo velona indray nandritra n'izany fotoana nafatesana zany a de nentina namangy ny elo hony izy a ka tany nahitany olona marobe zay tantaraina eo fa mijalo sy midridridro ao anaty afobe misy amin'ireny olona tantarainy ireny aza no to hoe tsy ampozina akory ary tsy mampino mihitsy satria mba mpitondra fivavahana mpitory teny fatratra teto ao ambonin'ny tany no lazainy hoe efa mijaly any anatin'ny elo sahady mifanaraka amin'izay ampianarany baiboly ve zany inona ary ny marina resaka fahafatesana aloha no misy eto a vao ny lanitra sy ny elo nahoana nga ho ianao satria ireo olonareo a de tsy izy velona no mandeha mamangy sy mitsidika ny elo sy ny lanitra fa maty aloha koa tsara zany ny resantsika momba ny fahafatesana na nytoetra ny olona maty mandritra ny fahafatesana zay ialoavany fanazavana kely momba ny namoronana ny olombelona apetrao ane ny fanontaniana hoe inona ny zavatra niseho nandritra ny famoronana ary ny fanontaniana manaraka de hoe inona miseho rehefa maty ny olona tamin'ny famoronana de toy izao no raikipoy miseho vovoka ny volavolaina nampiana fofinaina de lasa olona velona na olombelona satria hoy ny baiboly eo amin'ny genesis toko faharoa ny andimy fafito vovotany no namoronan'i jehovah andriamanitra ny olona ary ny fofony ny fofinaina mahavelona ny vavorony de tonga olombelona izy amin'ny fotoana hahafatesana de toy izao ny raikipoy miseho vovoka ny volavolaina analana fofinaina mira olona maty raha eo andininy miampy io raiki-po io fotsiny jerena de tsy misy singana zavatra afaka maleo tena tamin'ireo telo ireo vovoka fofinaina olombelona ireny olona mijoro vavolombelona ireny manko a de milaza fa rehefa maty izy a de niendaka tamin'ny vata noho ny fanahiny de niainga hoeny amin'ny rivotra ary avy eny ambony eny izy de mitodika ka nahita ny vata mangatsikany zay nialany teo a de te hiverina ao indray apetrao ary ny fanontaniana hoe aizao amin'ny genesis toko faharoa ny andimy fafito sy amin'ireo raikipoy nomenanao teo no milaza fa nisy fanahy afaka mijery ny vatana ny alohany nampidirana azy tao amin'ny vovotany no volavolaina raha izay mantsy ny zava-misy a de azo inoana tokoa fa afaka mahita na mijery ny vatana zay ny alany la zavatra zany hoe ilay fanahy nampidirina teo aloha iny a rehefa miala indray izy tsy araka ny baiboly anefa zany resaka fanahy no mahatonga resabe eto jere tsara ilay genesis toko faharoa ny andimy fafito sy ilay raikipoy nomena teo fa tsy misy fanahy matsiaro any ivela amin'ny vatana ka nampidirina ao ao amin'ny vatany adama satria ilay fofinaina nampidirin'andriamanitra tamin'ny vavoron'ny vovotany ny volavolaina iny a no nadika ny baiboly malagasy raha ny maromarina koa ny mpandika ny baiboly malagasy a ho fanahy rehefa mahatenefa ny olona ka miala ifofinaina zay adikako hoe fanahy miverina amin'andriamanitra io araka nyvoalaza mpitoroteny toko faharoambe folo ny andimy fafito de miaro amin'ny rivotra eny izy ary tsy misy fahatserovana intsony a aorin'izay satria tsy maleo tena tanteraka izy talohany nampidirana azy tao amin'ny vatana
tsy afaka ny aleo tena izy a rehefa miala amin'ny fatana. Mitovy amin'ny any Biblia izy a, fa samy lazainy hoe fanahy na ny an'ny olona na ny any biby. Vakio tsara ne ny mpitoritentiko fa telo ny andiny faraika ambyroapolo e. Ao no ahitantsika an'izany. Eo no anatsoantsika hevitra fa ilay fofonaina zay nanome ny aina zay tivizan'ny olona amin'ny biby iny no tiana ambara hoe fanahy eto. Koa ny fampianarana zay milaza fa matsiary ny iray amin'ireo singa telo ireo a rehefa tafasaraka dia fampianarana demoni tanteraka izay ampitandremana antsika tsy inona amin'izao andro farany izao izany. Voalazan'ny Timoty voalohany a toko fa efatra ny ndininy voalohany izany. Fampianarana demonia ahoana nga ho ianao? Ny Genesis toko faharoa ny ndiny fahafito ambin'ny folo dia milaza fa ho faty tokoa ny olona raha mihinana ilay voankazo voarara. Tokoa satria midika izany tokoa izany fa tsy hoe ny tanany ihany na ny sofiny ihany ny maty na koa faritra anankiray ihany amin'ny vatany na ny vatany fotsiny fa zay rehetra maaolona azy dia ho faty tanteraka. Izay no nampianaran'Andriamanitra ny Adama sy Eva ary ny taranany rehetra. Ahoana nefa hoy Satana rehefa nanafatrafatra an'izany Andriamanitra nandritra ny resany tamin'ny Eva? Hoy Satana hoe tsy ry Eva laingany izany. Genesis toko fahatelo ny ndiny fahefatra no ahitana an'izany. Tsy ho faty tsy akory ianareo. Toy ny hoe tsy marina zany nampianaran'Andriamanitra zany fa ho faty ianareo. Mandainga izy ny any marina ny fampianarako ny tena izy fa tsy ho faty tsy akory ianareo. Fa hitovy amin'Andriamanitra, Andriamanitra de fanahy, ka rehefa mihinana amin'iny ianareo de ho lasa fanahy, ho velona mandrakizay mitovy an'Andriamanitra. Na rehefa lalindalina kokoa de hoe ho velona foana ianareo. Izay ny fampianarana voalohany nataon'ny Satana tany Edena, fa tsy maty akory ny fanahy aoriana amin'ny fahafatesana. Ny Baiboly anefa de milaza fa mety maty avokoa zay momba ny olona manontolo, fa tsy misy maningana zany fa Andriamanitra rery any a no manana izany tsy fahafatesana izany. Jereo a ny Timoty voalohany a ny ndiny toko voalohany a ny ndiny fahafito ambin'ny folo. Andriamanitra rery any a lay tsy mety maty. Koa ahoana ary zany reny olona milaza azo efa tany amin'ny elo sy lanitra taoriana amin'ny fahafatesany ireny? Tsotra fotsiny, misy olo vava ny Satana ireny satria tsy marina izany. Ny velona no mankany amin'ny elo. Izao nyvoalazan'ny Baiboly amin'ny anaran'i Jesosy: ary hitako ilay biby disiny mpanjaka ny tany mba miaramilany tafangona mba hiady amin'ilay mitaingina ny soavaly amin'ny miaramilany, ary nosamborona ilay bibidi mba mimpaminany sandoko, de ilay nanao ny famantarana teo anatreny zay nentiny namitaka ny efa nandray ny sarina, ary de natsipy velona ho any amin'ny fari afo mirehitra solofara izy roro velona. Apokalipsy toko fasiva ambin'ny folo ny andiny fasiva ambin'ny folo sy ny andininy roapolo. Ny velona ihany a no makany an-danitra ihany koa rehefa nivana izy ka hiakatra miaraka amin'ireo maty natsangana avy tao am-pasana. Ahoana ozy nyvoalaza amin'ny Baiboly? Fa zao no lazainay aminareo amin'ny teniny Tompo: isika izay velona ka mbola mitoetra mandra-piavin'ny Tompo a dia tsy mba hialoa izay efa nodimandry tsy akory, fa ny tenany Tompo no hidina avy any an-danitra amin'ny fiantsoana sy ny feon'ny arkanjely ary ny trompetra an'Andriamanitra, ka izay maty eo amin'i Kristy no hitsangana aloha. Ary rehefa afaka izany a dia isika izay velona ka mbola mitoetra no akarina hiakatra aminy ho eny amin'ny rahona hitsehanany Tompo any amin'ny abadikabaka, dia ho any amin'ny Tompo any an-danitra io a mandrakariva isika. Tesalônianina voalohany toko fahefatra misy an'izany a eo amin'ny andiny fadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fafito ambin'ny folo.
raha hodoranao amin'ny elo ny olona ray na andovan'ny lanitra izy a, de izy velona ambongadiny tsy misy any sorana iny no may any amin'ny elo na hiada-pinaritra ao an-danitra, fa tsy ny maty akory. Jesosy lasa niakatra any iny a de tsy faty fa velona tanteraka. Nahoana ny tsy maintsy ambara zany rehetra zany? Satria misy ery anankiroa mifanandrina eto amin'izao tontolo izao, ary tsy teto ihany a no ny fanandrinan'ireo ery anankiroa ireo, fa efa tany an-danitra, tany amin'izay misy ny seza fiandrianan'Andriamanitra mihitsy, teo amin'ny foiben'ny toeram-pifezana zao tontolo izao, tafafindra tetỳ an-tany ny ady ary hatrany adena ka mandrakehikehitriny a, de tsy manam-pitsarana izany. Tsy inonareo ery ireo fa ny mazava sy nymaizina, ny marina sy nyfahadisokevitra, ny fahamarinana sy ny fahotana, ny tsara sy ny ratsy, ny fiainana sy ny fahafatesana, Andriamanitra sy Satana. Sika zanak'olombelona de tsy mpitazana fotsiny amin'izao ady izao, ka sahy teny hoe tsy makasika antsika akory zany e, fa tsy maintsy mandray anjara isika. Ny sahy adina de tsy zao tontolo izao ihany fa ny fontsika isambatan'olona. Ko apetra ao ary ny fantaniana hoe andany amin'izy ianao. Tsy vita nyvali teny fotsiny izany fa mila mandinika izay zavatra inona sy ampianarina anao ianao. Ny ro matsy fampianarana tsy araka amin'ny Baiboly fa angano mba avy antitra no ampianarina sy toriana aminao. Ny antso izany dia izao e, dinio ny Baiboly a, fantary izay lazainy a, aza maka toko sy andininy anankiray fotsiny a, ary zay rehetra toriana aminao a dia amarino araka izay voalaza ny andiny tsoratra masina, de ny Baiboly iray manontolo izany. Amen. WR feony fanantenana. Misera na daholo ny toantany, fa vety vety fona moralany, to alo fazali karakaina bubungulu, indisi mampisento maunena, nipuni netuantani razerena, fafiaina namanda ifaurina numampabu sesilani. Misera na daulu nieto antani, fa veti veti fona muralani, do alu kadaulu nieto fazari karakaina
lay feony fanantenana. AWR téléphone 034 06 787 62. Harena ny fahasalamako, harena ny fahasalamako. Miarahabanao manaraka ny fandaharana arena ny fahasalamako, irariana indrindra mba handraisanao lesona tsara ny fanarahana ny fandaharana ary tonganao ikolokolo ny fahasalamanao hatrany. Amin'ny maha olombelona antsika dia misy mandrakariva ny tsy fahasalamana, vokatry ny fahotana izany, koa dia miraro soso fahasalamana indrindra ao anao, ary tiana ny anonona vavaka manokana ao anao raha toa ka tsy salama ianao amin'izao ora izao. Jesosy, io taio ireo marary na aiza na aiza misy azy ireny, sy trano tompo. Amen. Arovako ny fahasalamako. Fa ho amin'ny folo ralina alina loatra kosa ka mariny. Ka ataoko ahoana ary fa zao vao vita ny asy? Fa nga dia tsy mba azo amboarina mihitsy ny programa fa tsy maintsy miaritory lavy zao e. Nazary ty lasa miaritory miandry anao mariny e, makaleo ka. Amboarina ahoana ary fa isolange koa ve mila voatsiary e? Maninona raha mba havadika miditra vao maraina be indray ny asa dia mirava loha e, mariny. Kosa ka mandreraka ty fereta toro lavy ty. Mitovy ihany ane le mba mifomaraina sy le miaritory kely ry Solange. Mitoromaso azo a, mitovy ihany. Tsy mitovy zany ry bary a. Mitovy ho ah. Enao io zao amy firy vo ahita toro ka. Io zao de mbola ahita zay ijery fahita lavitra indray, nefa mila felatsasatra ampy ane ny ato do e. Amboary ty fomba fatorinao ty ry bary fa tsy lasaka marinye. Zao ny teneniko anao, zao a no matanjaka de mila miasa mafy aloha mba manangona ry Solange rehefa lehibe eo akahina sy hiala sasatra eo ihany e. Fantatro fa matanjaka ianao e, fa lanjalanjaina na izany aza. De atao fa za ve mo afaky ny anery anao e. Firy andro azay no tetỳ amin'ny hôpitaly ry Solange? Ray volana zay e.
Zany de mbola tsy voaka foana ve hony? Asa aloha, marina raha mba manambola hitsaboana tsony tsika ry Solange. Amin'izay ny fanafody lafo be daholy. Ka tsy ho tsaboana zany ianao fa ho jerepotsiny eo am-pandriana eo? Tsika aloha tsy manambola tsony fa lany avokoa e. Zany ve? Za zao efa nindra mbola tany amin'ireo ray tapo satria lafolafo araka ny tenao fanafody, nefa ny kiziko tsy maintsy samy andoavam-bola daholy amin'ny fianarany, de tsy maintsy miditra amin'ny trosa aloha e. Loza zany Solange, fa naninona koa ry any narary tampoka teo e. Tsy hoe mandatsa akory robary a, fa zao mivokatry ny asa tsy miato. Zao le hoe matanjake matanjake, de tsy misy fitsarana mihitsy na kely ary. Aiza zao le vola mba nangonina? Oka rery Solange, fa azoko tsara. Ilaina tokoa ny miasa, fa ilaina ihany koa ny miaro ny fahasalamana ary bary a. Tena zava-dehibe ny fahasalamana, arena hoe fitenitsika malagasy. Eny e. De mba lanjalanjaina avokoa ny atao rehetra e. Takaro tsara ny tianao ambary. Raha vo sitrany eto aho de tena hitandrina sy hiaro ny fahasalamako, fa enjany tika, tena enjana. Ie, zay mihitsy ny tokony atao ka. De anontanio tsara ny dokotera zay tokony atao rehetra, fa tsy enao rery anie no mitondra faisana fa no manodidina ihany koa e. Marinye, amin'ity tsy fitiavana miala sasatra araka ny tokony ho izy ity. Marina zany, afo nandoro ny lambako zao ry Solange. Ritra tanteraka ny eo ampelatanana. Inona tsony? Faya ry Solange, tena faya, arovako ny fahasalamako. Ie, ratsy koa raha ohatra ka hoe lany ividianam-panafody ny volangony, tsy aloha mba mahazo zavatra. Oarovako ny fahasalamako e, faya. Soanitra no nanoratra ny tantara norenesinao teo, no velomin'ny mpanoratra sy rila. Matetika isika olombelona no efa mandany vola be ividianam-panafody raha misy ilay fanafody. Mivarim-pananana mihitsy aza ahafahana mitsabo, mivezivezetsero vao mahatsapa fa harena ny fahasalamana. Indraindray anefa tao tara loatra ny fahatsapana izany, satria mety efa misy fiatraikany goavana eo amin'ny fiainana izany. Noho izany re, tiana hatrany manentana anao hikolokolo sy karakara ny fahasalamana, dia ny tsy mbola tonga ny aretina. Manambahiny efa zary tompontrano hatrany ny fandaharana rena ny fahasalamako, tsy ampahafantatra anao avetrany aho hoe izy zany, fa ndao ho ampandrosoantsika sy horenesintsika avetrany ny feony, dia ho fantatrao miaraka amin'ny namana Rila. Tsy aivina ho anao mpiaino fa ato anatin'ny fandaharana harena ny fahasalamako indrindra ianao izao. Dokotera Razafintsatovo Harizava Colgate no iresadresaka amintsika ireo makasika ny vatana anio. Eny ary dokotera, inona no zavatra mahasoa izay nomaninao an'ny mpiaino antsika anio? Ireo fiarovana ny fahasalamana, facteur de protection de la santé, na midika ho fitazonana ny fahasalaman'ny vatana, mifanohitra amin'ny hoe facteur de risque izany. Misy antony manokana ve ny safidianan'ny dokotera iresaka izay fiarovana ny fahasalamana izay? Tsy ampy ny mahafantatra ny tombontsoa azo amin'ny fahasalamana,
mba hiarovana ny tena tsy harary, fa ilaina ny miaina izany amin'ny fahazarana isan'andro. Ahoana izany dokotera le hoe miaina amin'ny fiarovana ny fahasalamana amin'ny fahazarana isan'andro? Mila mampiasa vatana isan'andro, ilaina kokoa ny fetsen'ny vatana noho ny sakafo, mila mihinana voankazo sy legioma. De tokony ohatrohatra ny ahoana izany ny abetsahan'le voankazo sy ny legioma? Fitohisa isan'andro mampihena ny fisiany aretina. De inona koa ny sakafo tokony hohanina isan'andro dokotera? Serealy mitondra vitamina, mineraly ary herifiarovana ilaina ny fiasan'ny vatana. Fihinanana antioksidan amin'ny sakafo mampitombo ny herifiarovana. Ny antioksidan izay betsaka amin'ny voankazo, ny legioma, ny serealy. Tazomina ny lanjara-pahasalamana. Ia, azafady indrindra dokotera, inona ny tombontsoa azo amin'izay fitazonana ny lanja ara-pahasalamana izay? Tombony ho an'ny fo ny fahavitana izany, ho an'ny taolana ary nofotra sy ny lalandra. Mila miala sasatra tsara sy ampy fialan-tsasatra. Manamafy ny heriferovany ny vatana izany. Mila mamita ara-potoana ireo vaksiny maro samihafa ary apetraka amin'Andriamanitra ny fitokiana izay ny tena fiarovana voalohany sy lehibe indrindra, ka hiteraka fahasalamana ho an'ny vatanao izany. Mampiasa vatana, mihinana legioma sy voankazo miisa fito isan'andro, sakafo misy antioksidan, ny serealy, mitazona ny lanjara-pahasalamana, miala sasatra tsara, manankina ny fiainana amin'Andriamanitra. Ireo rehetrareo raha fitinina ny fiarovana ny fahasalamana izay miresahany dokotera teo. Mbola misy tokony atao akoatran'ireo ve tompoko? Ilaina ihany koa ireo fitsaboana valo, fampiasana ireo fitsaboana valo voajanahary. Tsy mila farmasia na laboratoara fa ny fampiasana fanafody valo voajanahary aloha no tokony atao. Mila mifadiny ratsy sy mila malala onony ihany koa amin'ny tsara, izay ny tena ilaina amin'ny fitsaboana voajanahary io. Izany akory tsy midika fa tsy ilaina ny fanafody amin'ny farmasia, raha ilaina ozy mipiasa ny fahasalamana, fa ny loalarina fitsaboana dia mifototra ny voajanahary. Fialan-tsasatra, ny rano madio, ny fampiasam-batana, ny fatokinan'Andriamanitra, ny fahalalana onony, ny masoandro, ny rivotra na ny oksigena, ny sakafo ary mila mailo amin'ny fomba fiaina. Manahoana indray eto anatrehan'ity fiarovana ny fahasalamana ity le hoe aretina manaranaka na tarazo dokotera? Tsy afaka miala amin'ny atao hoe tarazo nefa na ny antsoina hoe heredite isika. Efatra 1866 no nahitan'ny moanina autrichien antsoina hoe Johanna Gregor ny atao hoe loi de l'heredite, izay mahatonga ny fitoviana eo amin'ny taranaka mifandimby. Indraindray dia tsy ampoizina ny fahitana ny toebatana, ny fomba fanao sy ny toetra mitovy eo ampianakavy, eo koa ny aretina mitaiza. Heredite genetika zany hoe avy amin'ray aman-dreny makany amin'ny zanaka matetika. Maro ireo aretina avy amin'ray aman-dreny makany amin'ny zanaka, ilay antsoina hoe olana genetika, izay mbola tsy ahitana fitsaboana hatramin'izao. Noho izany dia tokony ho fantarina ny toetra ara-biôlôjika ny taranaka ny avininy olona ho alaina vady ohatra sy iomanana, ary mandray fepetra mba hampataratara ny fisehon'ny aretina. Afaka manome ohatrany amin'izay ve dokotera? Ohatra hoe diabetika ny taranaka dia ampanaranana izany ny style de vie, ny style de vie na ny fomba fiaina. Ia, azony dokotera mba azafaina bebe kokoa ve le fomba fiaina? Rehefa miteny hoe style de vie de fomba fiakanjo, fandeha sy ny sisa. Tsy izay ny tiana ambara eto fa ny fiaina mihitsy, izany hoe zavatra tao izay eritreretina fa tsy mifandray amin'ny fahasalamana. Samy manana ny azy ny tsirairay, ny fahazarany, ny fisakafony, ny fialan-tsasany. Tany amin'ny taonjato faharoapolo, tany amin'ny 1940 tany hoany no nampiasa voalohany anio hoe style de vie io. Misy fiantraikany
amin'ny style de vie, ny kolotsaina, ny fomba nitazaina, ny politika. Ny style de vie de fitambaran'ny toetra sy fahazarana mivoatra amin'ny olona tsirairay. Arakaraka ny style de vie nao, ny fahasalamanao. Ny style de vie de safidiny tsirairay fa tsy terena. Miankina fifehezantenanao, afaka misoroka aretina maro sy mampitombo ny andro iainanao. Ia, inona dokotera ny torohevitra amin'ity fomba fiaina ity izay tokony iainan'ny olona mba hahasalama azy? Amin'izao fotoana izao ny siansa medikaly de manoro hevitra mba hananana style de vie voakarakara sy milamina mba hisoroana amin'ny aretina maro. Misy fiantraikany amin'ny toe-pahasalamantsika ny style de vie ananantsika ka mila raha maso matetika. Amin'izao fotoana izao de misy ny atao hoe maladie de style de vie na ilay afozina hoe MCNT, maladie chronique non transmissible, vokatry ny fomba fiainantsika. Aretina toy ny inona avy izao zany aretina vokatry ny style de vie na fomba fiaina zany, dokotera? Toy ny arteriosclerose, ny rhumatisme, ny cirrhose, gastrite sy ny sisa. Ia, ety ampamaraparanana, dokotera, inona zany a no tokony ataon'ny tsirairay anatsarana na hiarovana mihitsy ny fomba fiainany mba ahasoa ny fahasalamany? Ny ataon'ny tsirairay no mamaritra ny fomba fiainany, any style de vie, ny hoaniny, karazany zavatra hoaniny, ny amarony zavatra hoaniny, ny fampiasany vatana, inona ny sport ataony, impiry isan-kerinandro, fialatsasany isan'andro ve sa isan-kerinandro, ny fijerina vakiny, fahita lavitra, ny ordinateur, ny gazety, ny internet, inona ny alainy tahaka, ny fiaininy, ny inony, zany hoe ananany fahatokiana, ny fandaram-potoanany, ny afanganam-pandeham-piainany. Mila fandiniana matetika ny fanovana, fanatsarana ny style de vie arakaraka ny zava-misy eo. Mankasitraka indrindra tompoko. Tsisy madilana ho tentenana intsony izay torohevitra mahasoa rehetra nyresahan'ny dokotera tamintsika teo tao anatin'ny resadresaka ny fanaovany tamintsika teo, fa dia ny mandray lesona sy mampiatra izany no anjarantsika hiarovana ny fahasalamana. Isaorana indrindra dokotera Razafinjatovo Hahazava Colgate, nitondra ny anjara birikiny hahasoa ny malagasy rehetra tsy ankanavaka. Isaorana koa ianao mpiaina haritra nanjoy ny fandaharana ara-pahasalamana, andriamanitra ny hitany tsirairay arovo ny fahasalamanao, fantoko no avinao izany. Dia izay koa no amaranana ny fandaharana renany fahasalamako amin'ity androany ity. Zoanitra Srila no farimbona nahatotosany fandaharana sady mametraka mandra-pitafa samy hotahian'ilay mpahary. Ry malala, mangataka mba ho ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra ny ianao, tahaka izay anambinana ny fanahinao ihany. Amen. Radio feo ny fanantenana. Faniteninao no fahamarinana. Dalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Mbola mitohy ny fandalinantsika ny amin'ny fahalavona tao Edena ao anatin'ny fianarana ny bokin'ny Genesisy. Inona moa ny vokatry ny fahotany Adama sy Eva? Efa fantatsika ihany zany fa manasanao mbola hiara-maky ny Genesis toko fahatelo andininy fahadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahefatra amby roapolo. Genesis toko fahatelo andininy fahadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahefatra amby roapolo. Dia ampifandrafesiko ianao sy ny vehivavy
ary ny taranakao sy ny taranany. Izy anorotoro ny lohanao ary ianao kosa anorotoro ny ombelahy tongony. Aloha koa izy tamin'ny ravehivavy, ahabe dia ahabe ny fahorianao a, indrindra fa raha manananaka ianao, ary fahoriana no iterahanao zanaka, ary ny vadinao no hianteheran'ny fanirianao, ka izy no hanapaka anao. Aloha koa izy tamin'ny Adama, satria efa niain'ny feo ny vadinao ianao, ka nihinananao ny azo izay nandrarako anao hoe aza hinananao izany, dia voahozina ny tany noho izay nataonao, fahoriana no hinananao ny vokany amin'ny andro rehetra iainanao. Ary aniritsilo sy hery ho anao izy, ary hohaninao ny anana famboly. Ny fatsembon'ny tavanao no azahoanao hanina, mandrapiverinao any amin'ny tany, fa ny tany nanalana anao, fa vovoka ianao ary iverina ho amin'ny vovoka indray ianao. Ary raha lehilahy nanao ny anaran'ny vadiny hoe Eva, satria izy no renin'ny olombelona rehetra. Ary Jehovahandriamanitra nanao akanjo hoditra ho an'ny Adama sy ny vadiny ka nampiakanjo azy. Ary hoy Jehovahandriamanitra, indro ny olona efa tonga tahaka ny anankiray amintsika ka halalany tsara sy ny ratsy, ary ankehitriny andrao aninsitra ny tanany izy ka hakany koa ny azonaina, ary hohaniny ka ho velona mandrakizay izy. Ka dia nisorony Jehovahandriamanitra tamin'ny sahaideny izy hiasany tany izay nanalana azy. Eny, noroany ny olona ary nampitoeriny tany antsinana ny sahaedena ny kerobima sy ny lelafi ny sabatra mihebiheby hiambina ny lalana makany amin'ny azonaina. Nomen'andriamanitra sazy miendrika ozina ny menarana. I Adama sy Eva kosa dia nomeny sazy hafa izay tsy ozina. Indray mandeha ihany no nanoratan'i Mosesy ny teny hoe ozina ao amin'ny Genesisy, dia tamin'ny lazan'andriamanitra fa voaozina ny tany. Genesisy toko fahatelo andininy fahafito ambin'ny folo. Manana drafitra tsara kokoa an'ny lehilahy sy ny vehivavy Andriamanitra, izay tsara lavitra noho ny anomena rana. Nomeny fanantenana ny olombelona fa tsy mba nahazo izany Satana, satria vokatry ny fiainoan'i Adama sy Eva ny Satana ny fahotany, dia voaozina ny tany izay nanaovana azy ireo. Noho izany, tsy maintsy miasa mafy ny olona ary iverina amin'ny vovoka izay nanalana azy. Tsy tao amin'ny drafitr'Andriamanitra velively ny isiny izany. Teo anatrehan'izany fahatsom-panantenana izany dia nitodika tany amin'ny Eva vadiny Adama, ary nahita fanantenana mahafinaritra dia niterahany Eva. Tahaka ny ray aman-dreny feno fitiavana tanteraka, dia ny tsara ihany no nirian'Andriamanitra ho any Adama sy Eva. Nefa ankehitriny, satria mahalala ny ratsy izy ireo, dia manao ny zavatra rehetra Andriamanitra mba hiarovana azy ireo. Koa anatin'ireo fitsarana ireo dia tsy foana ny fanantenana ho an'ireo ray aman-drentsika voalohany. Na taloha na taorian'ny fahotana, dia tsy misy antony tokony ho ny salasalana izy ireo an'Andriamanitra sy ny teniny. Saingy ny trangy izany ka dia niatra ny sazy. Na izany aza dia mitondra fanantenana ho azy ireo sy ho antsika koa ireo sazy ireo. Everintsika mandrakariva fa ny zavatra iray dia na tsara tanteraka na ratsy tanteraka. Tsy izany hatrany nefa ny zava-misy tahaka niseho tamin'ny fahotany Adama sy Eva. No everin'izy ireo tsara ny zavatra izay nandraran'Andriamanitra azy ireo. Inoho ny tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'i Isaia. Isaia toko fahadimy andininy faharoapolo. Isaia toko fahadimy andininy faharoapolo. Lozana izay milaza ny ratsy ho tsara ary ny tsara ho ratsy, izay manao ny maizina ho mazava ary ny mazava ho maizina, izay manao ny mangidy ho mamy ary ny mamy ho mangidy. Andesisika ry mpiainonamana, atokony tenin'ilay ray any an-danitra tiantsika ka efa nanome ny famaritana ny tsara sy ny ratsy. Izay koa no isarantsika androany. Manome fotoananao ho ao amin'ny fizarana manaraka ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Andretsikivy. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto, ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao ataony mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.